antsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no itsiko antsika isandry vaky siasantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no tanketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de tout. Fasisika toa fan fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Fasisika fan fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Fa olo raika tokoatra nisika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, tsy misy hevitrevitra, ny olo no mampizara indraindray, fa Andriamanitra izay soa, lay mpiandrony tsara nanolotra ny aina olo raika, ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy de sambatra atsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamerey, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio fanio. Mbola tsy sasatra ny mameriny ny fiarabagna ho antsika jiaby izay magnaraka ny fandaharan'ny radio fagniry isanandro, indrindra fa amin'izao fotoagna izay iarahantsika jiaby mitandregny izao. Alatsinainy 20 Mars 2022, fankalazagna magnetriketriky an'i Masinda Joseph vadin'ny Masina Maria Virgine. I Masinda Joseph de taranaky Davida mpanjaka, izy no natolotr'Andriamanitra ho vadin'ny Maria Virgine, ilay madio indrindra voafidin'Andriamanitra hiteraka ny Mesia, ka horaim-pamelogno, mpitaiza sy mpiaro azy mianaka. Mpandrafitra izy hoy ny lovantsofigny, ke asantagnana no nentigny namilomagna ny fianakaviagna masigny tao Nazareta de any Galilea zegny. Ambaran'ny prefasin'ny sorona masina anio fa i Masinda Joseph no ilay lehilahy marigny izay hitantsika ao amin'ny evanjelin'i Jesosy Kristy soratan'ny Masinda Matio amin'ny toko voalohany andininy 5:17. Vadin'ny Masina Maria Virgine ilay mpanompo mahatoky sy hendry, mpiambigny ny fianakaviagna masigny ny kolokolo an'i Jesosa, mova tsy iray niteraka. Izany fanolorantenan'ny Masinda Joseph ho mpiaro ny zanak'Andriamanitra izany de mbola mitohy ao amin'ny eglizy vatan'i Kristy. Koa tahaka ny mahareniny eglizy an'i Masina Maria renin'i Jesosa no mahampiaro ny eglizy an'i Masinda Joseph ray mpiaro sy mpitaiza an'i Jesosy Kristy. Ka ireo vakiteny narosony fiangonana ho antsika no ndray tandrignesantsika, ary arahin'ny toroteny sy ny fampianarana avy amin'izy ray aman-drenintsika dia monseigneur Benjamin Marc Ramarson raha nampianatra atsika amin'n'ity andro alatsinainy 20 Mars 2022, amin'ny fety fankalazagna magnetriketriky an'i Masinda Joseph vadin'ny Masina Maria Virgine. Ke asegna mpitiavagna antsika jiaby mba haritry tandregny hatramin'ny farany. Boky faharoan'ny Samoela, toko fahafito. Tamin'izany andro izany dia tonga tamina tana ny teniny tompo nanao hoe: mandehana lazao amin'ny mpanompoko amin'ny Davida hoe, izao no lazainy tompo, rehefa tapitra ny andronao ka mandry amin'ny razanao ianao dia hatsangako ny taranakao manaraka anao izay alokin'ny kibonao ary ho amafisiko ny fanjakana. Izy no hanorina trano ho an'ny anarako ary ho amafisiko mandrakizay seza fiandrianan'ny fanjakana. Ho toy ny ray ho azy aho ary izy no ho toy ny zanaka ho ahy, fa ho azo antoka ny faharetan'ny tranonao sy ny fanjakanao eo anatrehako mandrakizay ary hiorina mandrakizay ny seza fiandriananao.
izany ary ny teniny tompo isaorana ny Andriamanitra. Taratasin'ny masina Paoly apostoly ho an'ny kristiana tany Roma, toko faefatra, andinin'ny fahatelo ambin'ny folo. Ry kristiana havana, tia ny lalàna no nahazahoan'i Abrahama sy ny taranany fampanantenana handova izao tontolo izao fa ny fahamarinana avy amin'ny finoana. Koa ny finoana no andovana mba ho araka ny fahasoavana ka ho mafy ho an'ny taranaka rehetra ny fampanantenana. Dia tsy ho an'izay amin'ny lalàna ihany fa ho an'izay amin'ny finoan'i Abrahama koa, satria raintsika rehetra izy araka ny voasoratra hoe natsangako ho rain'ny firenena maro ianao eo anatrehan'izay ninoany. Dia Andriamanitra mpamelona ny maty sy mpiantso ny tsy misy toy ny misy. Nino izy fa nanantena na dia tsy nisy tokony hanantenany aza, ka tonga rain'ny firenena maro araka ny voalaza taminy hoe ho tahaka izany ny taranakao koa no tanana ho fahamarinana izany. Izany ary ny teniny tompo isaorana ny Andriamanitra.
Evanjely masina nosoratan'ny masinday Matio toko voalohany andinin'ny fahenina ambin'ny folo. I Jakoba niteraka an'i Josefa vadin'i Maria izay niteraka an'i Jesoa ilay atao hoe Kristy. Ary toy izao no nahaterahan'i Kristy. I Maria reniny dia efa fofombadin'i Josefa. Fa raha mbola tsy niraitrano izy ireo dia hita fa nananganaka avy tamin'ny fanahy masina izy. Ary Josefa vadiny no izy lehilahy marina sady tsy tahanala baraka azy dia nikasa hametraka azy mangingina. Nefa raha mbola nieritreritra zany izy, indro nisanjelin'ny tompony iseho taminy tamin'ny nofoka nanao hoe: ry Josefa zanak'i Davida, aza matahotra hampakatra an'i Maria vadinao fa ny zaza ao an-kibony dia avy amin'ny fanahy masina, ary hiteraka zazalahy izy ka ny anarany hatao hoe Jesoa, fa izy no hamonjy ny olona ho afaka amin'ny fahotany. Ary raha efa nahatsiaro tamin'ny toromaso Josefa dia nanao arak'izay nandidiany anjelin'ny tompo azy. Izany ary ny tenin'ny tompo: derana eo anao ry Kristy. Ry kristianina habana, raha ny marina dia omaly 5 marsa fa noho izy alahadin'ny karemy dia io no nitsaroana manokana omaly ary nankalazana omaly ka nafindra amin'izao alasinainy izao no fankalazana an'i masinday Josefa raim-pitay izany Jesoa. Ary raha tadidintsika sara raha nanomboka an'izao volan'ny karemy izao sika, ady sady dia ho isika makany amin'ny paka, ady amin'ny rasy izay tady andrendrika sika, ary dia sy moramora fa sarotra ihany koa makany amin'izay paka fandalovana ka hidirasika amin'ny tena fiainana, fiainan'ny zanak'Andriamanitra izay i Jesoa nitsangako velona no famantarana ho antsika, ary ivelomantsika an'izay ka raha miara-maty amin'i Kristy amin'ny fahotana isika dia hiara hisangana aminy koa amin'ny paka ka noraisika tokoa ary, satria niaraka nanomboka an'ity volana marsa ity ny famakivaky isika ny 40 andro ny karemy, noraisika i masinday Josefa ho môdely anampy asika ivelona an'izany ady sy dia izany, satria i masinday Josefa dia azo lazaina fa niatrika an'izay amin'ny tantaram-pamonjena amin'ny misteriny fahatongavan'ny nofo, fantatra sika sara zany. Ary ny prefasy androany dia manipika an'i masinday Josefa ho lehilahy marina sy dia vavaka, ary dia io toetra roa fototra ao amin'ny masinday Josefa io no entisika ho isika hianarasika amin'izao famakivaky isika ny karemy izao, dia ny fiezahana ivelona ny marina ary ao anatin'ny fiainam-pivavahana, ka izay indrindra ary mifanozo amin'ny lohevitra manentana ny sekoly ny izay ezaka ataosika amin'izao karemy izao. Tadidintsika sara ny lohevitra novidin'ny sekoly katolika: ny manao ny marina no endry ary ny marina no maolona afaka asika. Ka izay indrindra araka nilazainy ny afatry ny amin'ny sekoly katolika io, sy hoe ny olomanga no tsy misy eto Madagasikara, sy hoe ny tsy manam-pahaizana no tsy misy eto Madagasikara, sy hoe ny manan-karena no tsy misy eto Madagasikara, sy hoe ny mpanao politika no tsy misy eto Madagasikara. Ananatsika reo ary
maro isan-karazany ary dia isaorana an'andriamanitra izany, fa indrisy maninona ary sika no mbola sy afaka mandroso, maninona isika no mbola amin'izao adim-piainana maro isan-karazany ao anatin'ny fahoriana, maninona ary sika no sy afaka miala amin'izay fahoriana izay, dia samy mahasapa ny rehetra, fa ny fahamarinana no tsy ampy eto Madagasikara, nisy fahamarinana no aretina mikiky any Madagasikara, ka raha tiana androso miampy an'ireo olomanga, miampy an'ireo mpanao politika gezalahy, miampy an'ireo mpanankarena, dia velomin' izay fahamarinana izay dia anana olo-kendry sika, olo-kendry tokoa no sy ampy eto amin'ny firenesika. Ka izay indrindra amin'izao ady sady dia amin'ny karemy izao, dia noresisika tokoa i Masinday Josefa mba ho modelo asika, fantatra sika fa nisedra zavatra maro izy, kanefa nitoetra tao anatin'ny fahamarinana, ary zay no azo lazaina ny fidianan'Andriamanitra azy, ary dia nantsoan'Andriamanitra ho raim-piteza an'i Yesoa i Masinday Josefa. Izy no mpikolokolo ny zanak'Andriamanitra, izy no nanome ny anaran'ny zanak'Andriamanitra, nataony hoe Yesoa no anarany, tahaka ny Zakaria rehefa nanontaniana iza no anarana omena ny zanakao, dia nataony hoe Joana no anarany. Dia izay koa i Josefa amin'ny maharay azy no nanome ny anarana an'i Yesoa, ary dia izay ihany koa no afatra ho ansika, aoka re isika ray aman-dreny anome anarana mendrika ny zanasika mba hivelomany izay anarana izay, ka atonga azy olombanina. Fa ny sy ny anarana ny tiana ambara eto, fa matoa i Josefa nanome anarana hoe Yesoa dia satria fantany ny lalana sy maintsy izoran'i Yesoa, ary dia izay ihany koa no oka ho fampianarana ho asika amin'ireo zanasika izay tezaisika sy beazisika, mba ho olombanina izy ka tezao ao anatin'ny fahamarinana ary ao anatin'ny fitiavam-bavaka, ka ny karakara anio fianakaviana masina io izy. Ary dia fantatra sika fa ny eglizy dia nanome asina manokana an'i Josefa, ary zay moa zao fety izao fankalazana an'i Masinday Josefa raim-piteza ary mpamelona sy mpiaro ny zanak'Andriamanitra. Fantatra sika fa mpandrafitra izy, ka namelona amin'ny alalan'ny asa anio fianakaviana masina io, fampianarana velona ao ansika ihany koa izany amin'izao ady sy diasika amin'ny karemy. Ny asa no anisan'ny mahaolona asika, ka oka isika anatanteraka sara ny asa mitandrify asika, fa azavariany sika amina zavatra hafa, amin'ireny rendrarendra maro isan-karazany ireny, misy aza variana amin'ny ora fiasana, dia lany amina zavatra hafa indrisy hatramin'ny fihinanana katy aza, dia ao ny asa sy tanteraka araka ny tokony ho izy, ka okary sady fifadiakanina, fifadinany rasy amin'izao karemy izao, ka oka hiady amin'ny akamona isika, hiady amin'ny zava-mahadomelina isika izay manapotika ny asa ka sy mamendrika ny mahazanak'Andriamanitra asika. Mpiaro ny zanak'Andriamanitra koa i Josefa, fantatra asika fa feno ahiahy misy izy hatramin'ny voalohany, atao ahoana ary ty afa-baraka isika, dia seka namela mangingina any Maria izy, kanefa niseho tamin'Andriamanitra. Ka raha izay koa seka ho tonga ny fotoana amin'ny Heroda ny zaza rehetrarehetra, dia narovany Andriamanitra i Yesoa ka nandeha tany Egypta, ary dia anisan'ny sopinenana tany izy, ka noho izany mahaiza koa isika mahay mikarakara an'ireo mpisopinenana, ireo vahiny, fa anampy asika ihany koa tahaka nataony i Masinday Josefa. Ary araka ny lazaisika dia
olona tia vavaka izy, ary izay tokoa dia nikarakarainy, nikolokoloiny, nampianariny ao anatin'ny fivavahana ny fianakaviana masina. Taditsika tsara nandeha matetika tany Jerosalema nanao ny fivahiniana masina izy, ary izay no nanabiazany any Jesoa, ary dia taditsika tany aza i Jesoa no nizanona ny resaka tamin'ireo mpahay lalàna, mpanoradalàna, ka nanovany hoe ato amiko ny fanahin'ny tompo, ny ranao hitoriny vaovao mahafaly. Izany rehetra zany dia vokatry ny fanabiazana nataony i Josefa anireo fianakaviana masina. Ka oka ihany koa ary sika amin'izao karemy izao anabe ny zanasika ao anatin'ny fivavahana, mba ao tokoa no anovozany an'izay fanan'Andriamanitra hikolokolo azy sy anabe azy ka hitondra azy amin'ny tena fahendrena marina, ka fahendrena ao anatin'ny fahamarinana, ao anatin'ny fitiavam-bavaka. Ary fantatra sika ihany koa fa noho n'izay maharaim-pitaiza any Josefa izay amin'ny mampandrafitra azy, dia nanome asina an'izay asa izay izy, ary izay no mahatonga any masinday Josefa mpiaro ny mpiasa rehetrarehetra. Ry Jesoa, misaotra anao Zahay noho ny fidiananao any masinday Josefa ho raim-pitaizanao, ka mba amin'izao fotoana ankalazana manokana any masinday Josefa zao, dia mivavaka ho an'ny raim-pianakaviana rehetrarehetra Zahay, mba hakataka andray any masinday Josefa ho môdely tokoa, ary dia mivavaka ihany koa ho anay sikiraikiraiky Zahay, mba ho olo-marina ary tia vavaka masiary manokana an'ireo mpitondra fanjakana Zahay, satria ray ihany koa ny mpitondra, ray aman-dreny ny mpitondra, ka engany e ho anana an'izany toe-panahany masinday Josefa zany izy ireo ho marina, ary hoeo anivony izy ireo ny vavaka ny fitiavan'Andriamanitra, ny fatahorana an'Andriamanitra, ary ampio Zahay amin'izao ady sady dia hitondranay amin'ny paka izao, ka imasinday Josefa ny ivavaka ho anay, ka amin'izay mba iova tokoa ny fonay, ka ho fo vaovao no entinay mankalaza ny paka, ka hiara isangana amin'i Kristy tokoa Izahay, ka hay ampanjaka ny fahamarinana, ampanjaka ny rariny tsy ny hisiny, ary dia ianao tokoa ry Jesoa no eo anivon'ny fiainanay sy hivom-piainanay, ka hay ampitrotra ny finoana sy ny fiainana andavanandro tahaka ny masinday Josefa Izahay, ary dia hitondranay any amin'ny fiadanana marina. Aoka tanteraka izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen. Tsiatsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tsiatsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no itsikoatsika isandrivaky. Tsiatsika miaraka aminy ny fianakaviana no tanketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de tout. Fasisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tsisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no itsikoatsika isandrivaky. Tsiatsika miaraka aminy. Fa olo raika tokoatrany isika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, tsy misy hevitrevitra, ny olo no mampizara indraindray, fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara nanolotra ny aina olo raika, ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy, de sambatra atsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray, olo araiky ao amin'ny Kristy.
fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence monseigneur benjamin mari karamarson eto amin'ny radio fanio